Salama daholo e. Mirava miasa de inona moa zany misotro glacé misotro glacé amin'ny andro glacé tsinontsinona daholo e. Hafa mihitsy ny labiera aty inona moa zany région alémanique aty mihoatra amin'ny THB ny labiera tena tsara Bayern, Belge, Suisse alémanique tena misy goût zany le izy misy Misy bozaka, bozaka anatin'ilay izy. Zao le resaka e, resaka androany an, dia raha mamakivaky nareo, raha mandinika ny zava-misy a Madagasikara amin'izao fotoana izao an, raisitsika fotsiny, omaly fotsiny an, Tsy tsy inona moa zany tsy miresaka an'le hoe ahoana ny fiainana andavanandro sy ohatran'izany ahoana le le fitondram-panjakana fa raisintsika fotsiny hoe omaly a inona ny zavatra nandalo amin'ny facebook a nandalo amin'ny radio sy ny télévision a de ahafahantsika mahita fa tena inona moa zany en temps de guerre en temps de guerre le fitondram-panjakana. Tena mi-panique le fitondrana tsy milamina. Nareo mieritreritra hoe ah mafy be le fitondrana fa zay mihetsika de samborina, zay mihetsika de samborina fa tsy possible hoe nisy fitondrana. Ahoana moa ny ahafahan'ny fitondrana anakiray miasa sy mampandroso firenena satria ny ry le fatifatin'olona rehetra de miteny daholo hoe oh ny vahoaka amin'ny sahirana amin'ny fahantrana tsy mila korontana, ah ny vahoaka ery Rasoamaromaka e, ery Rakotamby e, tsy mila korontana ny vahoaka, ny ny miaramila, ny gendarme moa zany tena marina hoe tsy ilain'ny olona intsony zany fa fampandrosoana atao, fampandrosoana pour inona moa ny ataon-dralahy ao? Fampandrosoana pour inona? De hoe ah fampandrosoana tokony resaka tsy mila manakorontana, inona moa fitabataba lahy hoe tsy mila manakorontana nefa inona moa zany matoa ny olona mikorontana, matoa ny olona mikorontana de tsisy raha man- tsisy misy zavatra tsy mahafaly ny olona ao zany, fa raha aty Suisse aty iza iza mikorontana eo? Iza mpanakorontana eo? Ein, zao ny ataon'ny olona, mirava miasa ny olona harivariva, misotro labiera ny olona, jereo, lalana tsara, afaka mandeha vélo a, miaina ara-dalàna. Ka iza no hoe ah mpanakorontana ny mpanohitra, zareo botobazaha ny mpanakorontana, mpanakorontana, inona no tokony hikorontanana raha ohatra ka milamina le fiainana? Zay le izy, fa ny rahalahy zany a, mody la mody lazaina foana hoe ah fampandrosoana tokony atao fa zao sy zao, nefa miaro ny vodiny izy io, matahotra ny vodiny izy satria mangozohozo io zavatra io, matahotra ny vodiny ry ry Rasoamaromaka, ry Rakotamby, ry iza daholo koa ny fatifatin'olona ohatran'ry. Ny daholo zalahy an'ireo iza moa ty le le hoe nanana zanaka sempotra ty ay ry Lalatiana koa ry be molotra koa miteny hoe oa tsy mila korontana intsony ny olona tsy mila fa maninona no tsy tsy avelanao mikorontana ny olona raha ohatra tianareo tsy hikorontana le olona de ataovy milay le fandehan-javatra le fiainana zany e de ry zalahy zany mangala-bato mangala-bato ry zalahy a. Mandeha any amin'ny tribunal, tribunal vao tsindrin-dry zalahy tsisy zavatra décision tribunal tsisy raha manjary fantatry ny olona izany, fantatry ny retraretra koa hangala-bato, fantatry ny olona hoe iza no tokony lany tsy tsy lany, de rehefa atao lara ny hosoka ny fifidianana, de atao lahy hosoka ny tribunal, de inona moa zany fefifefen'ny lahy daholo ny retraretra amin'ny zavatra retraretra, ary fantatry ny olona koa lahy fa mangalatra, fantatry ny olona koa lahy fa manondrana manongana zavatra any ivelany, manao kolokolo, mivarotra tanindrazana, mivarotra nosy. Nefa le vahoaka mahantra be de elah miaina am galabona be ny zanaka vady aman-janaka elah de avy eo elah hiteny hoe ah tsy mila korontana hoe aza korontanina fa aleo ie aza korontanina ny sezan'lah nge no resahan'lah fa tsy tsy le firenena e tsisy eritreritra fandrosoana zany elah zay fandehan'le izy ka raisiko ohatra le omaly ny ny andro omaly fotsiny an de ny andro omaly a de any amin'ny faritry Vatomandry a misy olona. 18 nosamborin-dralahy zany satria le olona reo tsy manaiky hoe hoe olona ben'ny tanàna tsy lany. 25% fotsiny vato azony a, de ny anakiray lany any efa 70% a, de le olona 25% irmar no tian-dralahy apetraka, de korontana ny olona hoe aa tsy io ny fidinay, de eo le hoe aza mikorontana, efa zany ny ataon'lah, olona tsy lany ny apetrak'lah ao de de hoe aza mikorontana nareo fa fampandrosoana, fampandrosoana pour ny inona e? Ah, de tany zany de samborina zany ny olona, zay tsisy afa-tsy zay mantsy. Io nareo mieritreritra fa hoa mafy be fa mandefa maramila, mandefa maramila, fa matoa misy ny vao mihetsika de alefa ny maramila amizay vao de faiblesse zany, faiblesse zany fa raha olona mafy stable tian'ny olona tsy mampiasa tsy manao ohatr'izany. De maninona ny asaina manao misambotra ohatra hoe any Inona moa zany any Toamasina hanakana ny olona tsy grevy dia miaramila avy any gendarme avy any Antananarivo no alefa. Zany hoe zany le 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 gendarme ao Toamasina efa tsy atokisan'lah tsony, efa tsy d'accord am'lah tsony fa dia zay kaman'lah omen'lah vola ao zany no asain'lah mandeha makany. Dia olona avy Antananarivo zany alefa ary, dia olona avy Antananarivo zany alefa ary. Dia dikan'izany zany efa vitsy zany ny élément. Matoa avy Antananarivo mandefa an'ilay izy any Toamasina, mandefa alefa ary, alefa atsy, alefa aty, ireo LMA ireo ihany. Fa raha ohatra ka mbola mafy foana ny fitondrana dia tonga dia ireo le miaramila rehetra sy gendarme rehetra any amin'ny province rehetra ireo an, compétent daholo ireo. Azo andefasana ordre hoe sambory anona, sambory anona, sambory anona. Fa matoa mandefa avy Antananarivo dia efa tsy atokisana intsony ireo. Efa fantany fa tsy momba anazy tsony zany reo de retsy le atokisany retsy ka ao mantsy le le ina moa zany le lohandohan'ny mpisorona ao mantsy a i Rakotoamby a de ty le colonel Tojo ty nampiakarina général moa lery de iza koa le le gendarme anakiray iny efa hitahitan'ny olona daholo reny reny zany no no miseho milay be ao fa De omaly a, tany Vatomandry olona 18 zany moa le samborin-drareo hoe manakorontana tsy tsy haiko mitady inona satria ny olona tsy hanaiky fotsiny hoe hoe ben'ny tanàna tsy lany ve raha alefa lahy ao de tsy manaiky ny olona de gadran-dralahy de ampiakarina tribonaly amizay le olona tonga be dia be le olona tao Vatomandry tsy nanaiky a de natahotra nitsatsaka ny iza moa ny gendarme de de inona moa zany tsy natao le tribonaly tsy natao le olona tena ah, tsy tsy fanaiky omaly io omaly koa le resaka le fivarotana tany any tany amin'ny nosy mitsinjo mitsio mitsio korotana koa tany nisy olona voasambotra koa tany de tany Diego a de hitanareo koa le mpampianatra amin'ny université teo i Rasta Rasta Samborina koa. Omaly daholo zany an. De taiza koa nisy korontana? Taiza koa moa nisy korontana? De raha dinihina zany anatin'ny journée anakiray zany de mamono afo ary, de mamono afo ary, de misambotra atsy, misambotra atsy, misambotra atsy. Zay ve zany no no hoe fitondrana lazaina fa mampandroso? Tsisy afa-tsy misambotra. Tsisy afa-tsy manakana, matahotra hoe sao dia olona anakiray ve le le mpampianatra iny ve ry amin'ny Dego reo, olona anakiray miteny hoe tongava aty tsika hitaky ny zontsika, hitaky ny zo hoa, fa tsy hoe andao hanongam-panjakana. Ny an-drahalahy mantsy izay olona rehetra tany mivorivory dia sao dia hanongam-panjakana. Dia zao dia apetraka ny lalàna ny préfecture Antananarivo hoe hoe ze mivory ze ze olona mivory ara-politika dia tsy maintsy eo. Fa maninona lahy no tsy maintsy eo ianao ndrisy? Satria lahy matahotra. Matahotra lahy miferobody lahy. Ah. Io no be dia be mieritreritra hoe ah, tena tsy mitsitsy mihitsy zalahy zao zao. Aiza misy fanjakana eran-tany ka hisambotra foana atsy dia hisambotra foana isan'andro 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 hisambotra foana. Aiza nisy fanjakana eran-tany ohatr'izany? Fa io zany ah, revona jiolahimboto ny an-dry leroa. Revona jiolahimboto. Jereo aty amin'ny resaka Selo aty, efa ny fikambanan'ny mpanao gazety en Afrique no mangataka hoe avoahy fa tena tsy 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 ao mihitsy le izy. Ah dia miziriziry fotsiny eo. Dia avoahy koa i Paul Rafaloana, miziriziry fotsiny. Avoahy koa ny gala politique, miziriziry fotsiny. Manao lohana loham-boto fa le tiako tenena dia izay. Fa mbola manana légitimité ve? Mbola misy maha fanjakana azy ve? Dia hatramin'ny oviana no hanao ohatran'io? Hatramin'ny oviana? Satria nge io nge ny fandehany io nge de zao ohatrany hoe Vatomandry ny olona tonga de natahotra ny miaramila satria be dia be loatra ny olona tao amin'ny tribonaly ah nikorontana de raha vao mipoaka ohatrany hoe any amin'ny Vatomandry na mipoaka any Ambilobe na mipoaka ary amin'ny inona moa zany any amin'ny retraretra any ah de tsy tana intsony io tsy tana intsony ary zay mahatonga an'le rony inona moa zany maimbo vanja io. Tsy tana intsony io fa aiza nisy fanjakana elah ve tsy hilamina mihitsy ve elah fa de matahotra foana elah matahotra lasa elah fa terroriste enjehan'lah hatrany France ny ny olona hoe mila atao takalon'ady tsy milamina elah lazain'lah fa oe nareo any inona moa zany botom-bazaha any an-dafy reo modia aty so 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 satria ny olona ao tanàna tsy avelan'lah mikozy mihitsy na ny ray de hoe le diaspora moa zany ny olana. Ny tenin'i Lalatiana iny hoe ah manakorota manakorota ny diaspora. Diaspora firy moa? Firy moa ny olona miteny eo? Tsy ampy folo akory ny olona miteny nefa misy gasy 30 millions. Dia maninona ny atahorana olona olona telo efatra no no atahorana? Satria zany tiana gerena daholo atsy, ampanginina daholo atsy, samborina daholo atsy dia mbola aronina hatrany amin'ny 14 mille kilomètres, aronina hatrany. Inona mba tonga la sady ampiasain'lah hividianana villa amina amina milliard ny inona moa zany predateur a enjehan'lah ny atsy a facebook a fidin'lah ny ahy zao ny instagram zao bloqué tamin'ny tamin'ny maly ny instagram mety le inona moa zany le sary zanak'i Andry Rajoelina iny zany angamba le navoakako iny a de mety nitorian-dralahy hoe Be resaka droit d'image sa tsy haiko inona fandehan'lah fa bloqué a, de nanao inona moa zany, nanao opposition aho zany de miandry ny valiny, de zao a ny chaine Koto ao amin'ny youtube a, de nahazo inona moa zany email avy amin'ny zany Rakotoarisoa Joseph zany, ny anarako zany ampiasain'ny zalahy tenenina hoe tsy manana droit d'auteur le olona mamoaka an'le inona moa zany le video. Satria izay video ataoko eto aho de misy akama mamoaka an'ilay izy amin'ny chaîne hoe Koto. De androany no farany a, ny farany inona moa zany ahafahan'ilay rony mamoaka ny video-ko a, de tsy tsy afaka mamoaka intsony fa nidin'ny youtube ilay izy satria misy inona moa zany email fake nalefany any hoe anazy ilay video fa le olona eto zany a manao anona. Zareo zany enjehana hatrany amin'ny instagram, ze facebook azo idirana, ze olona rehetra azo afody de afody daholo, ze azo gadrana de azo gadrana daholo daholo daholo, de zay ve zany ny ny eritreretina fa hoe le hoe fizaka fanjakana mbola mbola manamaiza azy? Non, resaka lombotsotso fotsiny eo an, ary mipararetra, mipararetra matahotra. N'iza n'iza hatramin'ny inona moa zany sambory lahy daholo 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 ze rehetra sambory lahy daholo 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 de hatramin'ny oviana zany ianao an'izany? Ny tany Tunisie nge nahatonga an'ireny printemps arabe ireny anie ka mpivarotra anana mpivarotra anana n'inona moa zany mafy loatra le fiainana de mbola takian'ny fanjakana tsy haiko ticket-na ao an-tsena le izy de tena diso fanantenana tanteraka le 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 olona de nasiany lasantsy tamin'ny tenany de ny s'immoler. Nandoro tena le olona. Zay naraikitra ny grevy be tsisy ohatr'izany tany tany Tunisie ary tsy tana tsony. Zany Ben Ali zany a, Ben Ali zany a de tena dictateur anatin'ny tsy haiko 20 ans sa 3 ans 30 ans ny inona moa zany dynastie Ben Ali a tany Tunisie fa tena sanguin zany tena tsy mitsitsy zany a fa tena rava. Rava ny fianakavian'i Ben Ali, lava ny retraretra. Nirofo ny olona daholo, sokafana hono ny ny inona moa zany ny ny bureau-n'ny vinanton'i Ben Ali a, dia miraraka fotsiny dolara anaty armoire miraraka feno trano feno feno dolara en espèce, ny voiture de luxe zay tsy tiavan'ny olona misy 50 sa 100 ny voiture de luxe, Ferrari, Lamborghini, Maserati, n'inona zany. Ah, ilay fitondran'i Ben Ali. Fa zany Ben Ali zany tsy mitsitsy zany ah, ze mpanohitra de tifirina, ze mpanohitra tifirina, gadrana, torturena. Ohatran'ny ataon'io zalahy io. Fa rava izy iny, rava ny Ben Ali. De rehefa namely ny be inona moa zany tany Tunisie de raikitra koa ny tany inona moa zany ny printemps arabe, ireny le Afrique du Nord ireny. Niala daholo ny any aminy daholo rehetra rehetra. Ka tsy hay le izy fa ny gasy koa moa malemy zay ihany, malemilemy ny gasy surtout an betsaka mpamadika ny ao Madagascar ao, betsaka mpinono tena matoa dictature ny Andry Rajoelina iny mandeha matoa io mety, mety hatramin'izao de be dia be ny mpisolelaka, be dia be zany le mahazo tombotsoa kely iny an de tsy mampaninona azy mihitsy na de amidin'ny olona tanindrazana io firenena io tsy mampaninona azy io fa izy ihany. Jerenareo matoa Ben Laden, Ben Laden anatin'ny firy taona vao tratran'ny amerikana nefa ny système amerikana, satellite, écoute téléphonique, tsy zavatra tsy ataon'ny amerikana anarahana terroriste. Fa tsy hita Ben Laden satria inona? Miray hina ireo arabo ireo, miray hina ny silamo an! Tsy hanoro aza misy an'i Ben Laden. Efa firy taona zay vao tratry be Ben Laden. Fa ny tsika gasy ve? Vao mihetsiketsy ianao ohatran'i Cello iny dia misy olona miteny hoe ary iny nge Cello e! Io olona manemano ohatran'i Rajoelison Evariste itony ve na dadan'i Jemima itony ve mba tavandrainao hoe hoe misy tolona ho an'ny tanindrazana na mahita zavatra tsy rariny dia ireny ve tavandrainao? Hum. Olona vongan-dity daholo. Ka zay ny problème ny gasy, be dia be ny olona vongan-dity hoe mahazo intérêt kely ny ao amin'ny gendarmerie ao, mahazo intérêt kely atsy amin'ny anona atsy dia dia hiaro an'io fitondrana io, nefa fa fitondrana fantany fa jereo ny fananam-bolan'i Andry Rajoelina amin'ny kaikolazin'ny zanany, ny ny poketran'ny zanany, ny ny fiainany zareo tena hoe tena hoe jet set fiainana milliardaire, milliardaire an-dafy fa tsy milliardaire Madagascar. Hitan-draharaha io, hitan-draharaha za tsy rariny, hitan-draharaha zavatra inona fijaliana mahazo ny olona amin'ny rano amin'ny pompe tsisy hatramin'ny inona moa ny fijaliana tena mijaly, mijaly vao omaly zao dia nahazo appel an'ny akama indray hoe tena ah nifoanan'i Trump le USAID dia tena dal carreau. Aty raha tsy miasa anao dia tafiditra chômage fa Madagascar raha vao miala miasa anao dia mifotetaka amin'ny tany. Dia ny accolage-n'ny ankizy hono 2 volana naloha dia après an'iny zany tsisy vola tsony tsisy asa tsony le bandy akamako. tao amin'ny USAID dia efa hita zao fa tena catastrophique le fiainana Madagascar isan'andro aho zany maheno appel ny olona fijalian'olona fijaliana isan'andro isan'andro eh. Fa ireo akamakaminy an'i Rajoelina ireo hiady par tous les moyens izy hitazomana an'i Rajoelina eo satria manana intérêt kely asa ohatraiza le intérêt kely raha manana quatre-quatre raha le lalana efa tsy azo andehanana intsony dia atao lahina le quatre-quatre fa dia alohanao eo izy. Aleo anao eo fa zavatra hitako a tsisy légitimité tsony. Jereo ange nareo any publication ny Rajoelina androany fotsiny. Isaky ny manao publication la Rajoelina anaovany olona taimbava. Tena tsy mitsitsy tsony le gasy eo am pejiny Rajoelina. Nefa mba manao ihany ny ny inona moa zany ny modérateur manala an'izay commentaire tsy tsy reven-drareo manala an'izay ko ratsy fa tena tsy tana ny olona tena tena inona moa zany attaquer-n'ny olona Rajo Rajoelina Ridiculiser-ny gasy eo am pejiny, tsy manana légitimité intsony, tsisy fotony amin'ny olona intsony le le fitondrana fa hatramin'ny oviana, hatramin'ny oviana fa de tsinontsinona dolo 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 aloha. De misaotra anareo gasy koa, za mantsy le niresaka le poketran'le zanak'i Andry Rajoelina sy le resaka fianarana lafo be iny an, de ireo le pejy rehetrarehetra vorondolon'i Andry Rajoelina ireo, i Actu Mada e, e Madagascar et son futur e, emergence maninona e, maninona taimbody e, ireo rehetra ireo an, namoaka ny sariko hoe iny jombilo e, iny zao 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 zao, fa zao ny isaorako anareo an, commentaire ao tsisy alavantage-n'ireo pejy ireo mihitsy fa tena attaquer-n'ireo pejy ireo ary tsisy mino hoe hoe i Koto hono zao, jombilo, Koto zao, tsisy mino an'izany ny olona. Fa fantatry ny olona fa mpandainga daholo ireo serasera mada ary i Rajoelison Manimanina ireto. Tsisy mino an'ireo intsony zavatra tenenin'ireo intsony. Attaquer-ny olona ka dia misaotra anareo niaro anah any amin'ny commentaire rehetra any, hitako ireny, vakiko ireny commentaire ireny fa be dia be no tia nareo. Any amin'ny commentaire rehetra any, vao manao publication tsy manjary, niniana publication ataon'ireo pejin'i Andry Rajoelina ireo, ireo vorondolon'i Rajoelina ireo, tsisy hasiny amin'ny olona intsony, tsisy hasiny amin'ny olona. Ny eo amin'ny pejin'i Rajoelina ara, vakio nge commentaire ao e, fa tena attaquer-n'ny olona frontalement i Andry Rajoelina, attaquer-n'ny olona, tsisy hasiny intsony, tsisy valeur intsony, fa dia tsinontsinona.